Anisan'ny afantarana ny Etazonia itony zavatra misarotony. Firenena mandroso sady anisan'ny matanjaka indrindra maneran-tany. Asa raha mbola mininareo raha tenenina fa ity toeran'ity koa dia mbola ao Etazonia ihany. Ao Kensington, Philadelphia ity toeran'ity. Raha jerena amin'izao fotsiny dia tsy mampino hoe ao anatina firenena mandroso be mitovy amin'ny Etazonia dia misy zavatra ohatra izao. Feno olona tsy manan-kelofana eny an-dalana, miparitaka eraky ny arabe ny fako ary efa tsy miafina intsony ny olona mifoka sy mitsindrona rongony eny an-dalambe. Maro isan-karazany izany rongony izany toy ny heroïne, ny morphine, ny fentanyl, fa ny tena tian'zareo amin'izao dia ny rongony antsoin'zareo hoe trunk na koa ny drogue du zombie. Ohatra izao mihitsy ny efehan'ilay drogue du zombie io, lasa ohatra ny zombie ilay olona. Efa tsy voafehan'ny fanjakana intsony ity toerana iray ity sy ny rongony izay mihodikodina ao aminy, raha araka ny nambaran'ny manam-pahefana miasa ao. Na vavy na lahy na antitra na tanora dia efa samy mandray an'io zava-mahadomelina mahery vaika io daholo. Efa misy toerana manokana fizarana ny seringa ampiasain'ireo mpandray zava-mahadomelina moa ary efa samy manana rezerva daholo ny rehetra. Ato amin'ity trano ity no hividianan'zareo an'izany. Somary mampiorikoditra ihany ny toejavatra misy fa izao ny fiainan'ireo mponina ao amin'ity toerana ity. Arak'izao amin'ny sary izao moa dia tena enjana be ny vokatra io drogue du zombie io. Akoatrany hoe lasa ohatran'ny zombie izany ny fandehan'ilay olona dia miteraka faharatitrany eo amin'ny vatana koa izy ity. Any ivelany ka hatrany anatiny dia simba daholo. Tony amin'ny tany tony izao tsy fantatra intsony hoe maty sa velona. Mahery setra be koa ny olona nahazo azo an'ity rongony ity. Ity vehivavy iray ity izao saika hamoaka ny vaovao marina mahakasika ny toejavatra misy ao amin'ny toerana io fa tonga dia voafelaka be. Misy manakalo seringa efa avy niasa koa aho izay tsy ara-dalàna fa ataon'zareo ihany. Ka rehefa mitondra seringa efa niasa dia atakalon'zareo vaovao miaraka amin'ny zavatra rehetra ilaina ampiasain'ireo mpifoka sy mpitsindrona amin'ny rongony. Be mpitady be ity drogue du zombie ity noho ny vidiny mirary dia mirary raha ampitahaina amin'ireo karazana rongony hafa. Nefa izy ity dia fitambarana anestezia natao an'ny biby izay tsy zakan'ny vatany olombelona mihitsy, ny xylazine, miaraka amin'ny fentanyl, karazana opioida tena mahery vaika lavitra noho ny heroïne sy morphine. Ny tena zava-doza dia efa manomboka miparitaka ivelan'ny Philadelphia ity rongony ity satria efa tonga hatrany New York ary efa mitady ivelatra ivelan'ny Etazonia ihany koa satria efa manomboka hitan'ny Kanada.
Misy maromaro no maty isan'andro vokatry ity drogue du zombie ity. Ary tsy vitsy ihany koa ireo efa nitapahana ny tongony ary lasa tsy maintsy mandeha amin'ny chaise roulante. Efa maromaro ihany koa ny olona nanao fijoroana vavolombelona hoe te hiala amin'ny orongony io fa raha araka ny nambaran'zareo ihany dia raha vao mitsindrona indray mandeha fotsiny dia lasa mitaky foana ny vatana ary tsy mahavita nininina mihitsy raha tsy mahazo dozy kely. Arakaraka ny fampiasana azy ity nefa dia mitombo ihany koa ny voka-dratsiny amin'ny vatana sy amin'ny saina. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.